I, i. Maty dadabe, vita. Mbola velona? Ma, ma, maty dadabe, maty. Andraso aloha, hopitaly ity. Mila mangina, mila milamina. Azonao? Ndany ianao miverina ery dia mihazakazaha mafy avy any, tsisy feony. Ndany miverina ery dia mihazakazaha, dia miverina ery hoa. Mandehana miverina ery dia mihazakazaha. Ndany. Verina ary! Verina ary! Shh! Eo! Hop! Mihazakazaka, mihazakazaka! Zay, zay ny teo hopitaly. Tsisy kipak kipak kipak. Avy aiza ianao? Avy nitady mpitsabo mpanampy an'i dadabe aho. Sempotra izy sady. Iza no mampihazakazaka anao izany? He! Izy ara sempotra sady mi-delire. Hoe ahoana? Patte jaune, patte jaune, patte jaune. Zao no ataony. Ah, patte jaune? He! Dia avy nitady patte jaune ianao izany izao? Aa ka! Efa intelo aho izay. Azoko. Izany hoe ilay mpitsabo mpanampy izany an, mamatsy patte jaune amin'ny marary? Aa ka! Deliran'i dadabe ny patte jaune. Fa ilay mpitsabo mpanampy hijery an'i dadabe. Azonao? Aa azonao ilay izy an! Izao, ahoana hozy izy ry zareo? Andraso izy aloha, andraso. Mbola mahandro an'ilay paty izy eo. Aa! Miantso an'ilay mpitsabo mpanampy hikarakara an'i dadabe. Azonao ve izany? Azoko izany e! Izay. Efa intelo aho izay nitady azy teo foana. Dia andraso izy aloha. Andraso izy! Ka izao ilay izy an, mandehana ianao miverina any. Dia asevo ampian-dry zareo paty jaune ireny, iny no tena tiako iny. Tsy azonao mihitsiny ilay izy, ilay mpitsabo mpanampy anie hitsabo an'i dadabe fa tsy resaka paty jaune mihitsiny e. Dia ahoana no lazainy izany ankoatran'ilay hoe andraso aloha? Tsy tonga eo mihitsy izany izy? Andraso izy! Aa, hitanao misy misy marary eo akaiky eo, misy marary. Tsy miantso iny, iny marary iny tsy miantso fa tonga ao foana izy, tonga ao foana, na tsy miantso izy tonga ao foana. Amin'io tsara resaka. Vao iny amin'izay aho mipoitra kely avy eo. Dia mangina. Aa, za eo, rehefa avy eo indray eo. Eh! Mila zavatra izy zany. Zavatra? Mila. Mila zavatra inona? Mila vola. Aiza! Hatraty koa ve dia misy an'izany? Ohatry Hopitaly anie a! Tsy azonao mihitsy ilay izy a! Hatrany am-piangonana ary io. Io nge na aiza na aiza mety hitrangana io daholo e! Na aiza na aiza, tsy mifidy. Ka raha ohatra anie hanasitrana ny dadabe anie tao, maninona raha mba atao amena vola any fa misy tsika koa nge mba manana anie tsika, tsika mba misy aty e! Tsy izany. Na ny mpanome na ny mpandray dia tafiditra ao anaty kapoaka iray manao an'ilay kolikoly. Voasazy daholo izy roa manao an'ilay kolikoly. Azonao? Mazava aminao izany? Azoko tsara. Tsotra ny atao amin'izany. Manaova ianao taratasy, aterina any am-biako. Iza, iza indray moa no handeha hanao, hanohitra an'izao tsindry hazo lena mahazo antsika izao e? Iza? Tsy isika voan'ny tsindry hazo lena ihany izao no tokony handeha hamohitra an'ilay izy, hiady amin'ilay izy, hiandry an'iza olon-kafa? Izao no lazaiko anao an, mandeha tsika. Azo atao be dia be a! Mankany mivantana, miantso an-tariby, manoratra ao amin'ny site web na manoratra taratasy, alefa any, mijanona ao Tsiambaratelo io fa tsy hoe Rakoto no niantso taty mitory an'indry na ohatr'izany. Dia izay no ataontsika fa tsy ilaina mankany hoe ny hoe hanome vola izany. Dia lasa izany foana dia zatra an'izany izy. Hum? Zay, mazava tsara izay a? Okalo, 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 okalo. Inona? Iny dokotera. Iza? Iny iny. Iny ilay dokotera niresahako anao iny. Manahoana dokotera? Mandroso dokotera.